Toy indray ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 3 marsa amin'ny 9 maraina hatramin'ny alatsinainy 4 marsa taona 2024 amin'ny 9 maraina. Any amin'ny 20 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanan'ny voyamara no misy ny ivon'ilay faritra Andoratsy tamin'ny takariva teo. Azo vahana ny oram-baratra arak'izany any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana noho ny fisian'io faritra Andoratsy io. Ahery ny ranomasina ary izy tafiotra indraindray rehefa ao anaty oram-baratra. Misy ihany koa ny fampitandremana mahakasika ny alon-drano ateraky ity faritra Andoratsy ity. Manomboka any amin'ny tanjona bobaomby hatrany Toamasina dia tombanana manodidina amin'ny 3 hatramin'ny 3 metatra sasany ny haavon'ny onja. Ahery ny ranomasina arak'izany. Etsekilan'izay fanatonan'ity faritra Andoratsy ity dia misy ihany koa ny fampitandremana mahakasika ny amafin'ny rivotra manomboka any amin'ny tanjona bobaomby hatrany Toamasina. Manodidina eo amin'ny 570 hatramin'ny 550 kilometatra isan'ora ny amafin'izay rivotra izay. Ny toetry ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanana azy manomboka eo amin'ny tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy. Tombanana ho betsaka ny rotsakorana ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 7 hatramin'ny 570 kilometatra isan'ora indraindray. Mety ananky hatrany amin'ny 5 kilometatra isan'ora mihitsy azy zany eo ampidiran'ilay faritra Andoratsy an-tanety. Anonja be ny ranomasina ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Mety ananky 3 metatra sasany indraindray. Tanjona angotsy hatrany manoro. Anorana tandrifin-drahona matevina ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 7 kilometatra isan'ora indraindray. Anonja be na aherin'ny ranomasina haavon'ny onja 2 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra sasany. Hatratra 3 metatra indraindray. Manoro hatrany taolanaro. Andrahoana vitsy ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 20 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonja be ny ranomasina haavon'ny onja manodidina ny 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona vohimena. Ibalika amin'ny masoandro amin'ny ankapobeny ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 570 kilometatra isan'ora. Anonja be na aherin'ny ranomasina haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Isy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona vohimena hatrany amin'ny tanjona ankabo. Andrahoana mitsitokotokona ibalika amin'ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 20 kilometatra isan'ora hatramin'ny 5 kilometatra isan'ora any atsimony amin'ny. Anonja be na aherin'ny ranomasina haavon'ny onja 2,3 hatramin'ny 2 metatra. Hatratra 2 metatra sasany any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona ankabo hatrany amin'ny tanjona VINAN'NY. Anorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonja be ny ranomasina haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Tanjona VINAN'NY hatrany analalava. Anoram-baratra ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonja be ny ranomasina haavon'ny onja manodidina ny atsasametatra hatramin'ny 2 metatra sasany. Ny amarana anazy eo analalava hatrany amin'ny tanjona bobaomby. Anoram-baratra ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonja be ny ranomasina haavon'ny onja atsasametatra hatramin'ny 2 metatra sasany. Fampitandremana momba ny alon-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alon-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza mandrika lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantary ny fotoana isehoan'ny alon-drano ka dio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo 2 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alon-drano vaventy. Aza mandrika lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akara amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Miala amin'ny morontsiraka ny mpanjony sy ny mpitsangatsangana.
Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mena, efa voakasika ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony, ajanony ny fifamoivoizana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Hialo lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, eno tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro manodidina anao, ary ao ny toromarika omeny tompona andraikitra eny an-toerana.